Zay ny mahakasika an'iny fa rehefa ela kosa ny andrasana azy dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fivadianao antoko politika ny fikambanana hery vaovao ny Madagasikara na ny HVM manao fantarana azy. Hery velona misokatra ho an'ny hery politika rehetra misy eto amin'ny firenena ity antoko politika ity raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly. Nivadika ho antoko politika ny fikambanana hery vaovao amin'ny Madagasikara na ny HVM. Tao anaty lanonana manetriketrika tokoa no nentina nampahafantarina izany fotoan-dehibe izany omaly tetsy amin'ny Hôtely Carlton Maitsenosy. Notsindrin'Andriamatoa Rabarinjaka Henri, sekretera jeneraly ny antoko, ny mahazava-dehibe amin'ny fivadiana ho antoko politika. Raha nange dia efa misy efa fotoana maromaro izay hitanareo tsara fa efa nanambara ny filohan'ny repoblika tamin'ny investitura fa miaraka amin'ny izy rehetra ty ampandrosoan'ny Madagasikara dia nisy fiantanana avy amin'ny Malagasy maro izy naneto tena na Malagasy izay mipetraka any ivelany ary izay le fiantanana zay sy izay le fiarahana zay no amin'izao fotoana izao zany no hitany hoe voapetraka eo anivona antoko politika raha ny fitondrana izay mirere hoe tiatata dia tsy maintsy mipetraka amina fifasana politika izay dia anisan'ny fijoroan'ny antoko HVM izay miaro ny fitondra fanjakana miaro ny safidim-bahoaka mitondra nanatanteraka ireny zavatra nampanantenana tamin'ny vahoaka rehetra. Misokatra amin'ny fiaramiasa amin'ny antoko rehetra ny HVM araka ny nambaran'Andriamatoa Rakoto Voarivo filoha nasionaly ny antoko. Fanaja ny Madagasikara iray tsy mivaky. Ny sotoavina mahamalagasy dia ny fihavanana tsy manavaka ara-poko na ara-pivavahana na ara-piadiana. Miezaka manaja ny demokrasia, ny fahafahana sy ny zofototra maha-olona, ny firenena hafa sy ireo vonina hiaraiasa aminy izay manaja ny fandehanam-pirenentsika sy nalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Mitsotra amin'ny antoko HVM kosa Andriamatoa Voninahitra Jean filohan'ny antoko Lezasa izay nisolo tena ihany koa ny antoko politika eto Madagasikara. Amin'ny fahamarinana sy fahamasinan'Andriamanitra ka mba hanana ty fanaraka an'Andriamanitra ianareo a hitondra ny firenentsika hivoaka amin'izao krizy mahazo antsika izao. Ary ianareo ranolontsaina voalohany indrindra any Andriamatoa filoha ny amin'ny fandaminana ny zavatra rehetra indrindra fa tsy fandepandevana. Tonga ny amin'ny voninahitra ity fotoan-dehibe ity avokoa ry solotenana ny antoko politika ireo kandida tamin'ny fifitianana filoham-pirenena, ireo ho mpandrarara toe-karena sy ireo olo manan-kaja maro tsy voatanisa. Nanamarika amin'ny fotoana ihany koa ireo fanentanana maro samihafa.